Ventsoiko Ny Finoako. Fandaran'ny radio avao maso anio nandrindra sy nanatontosa ny zandry notiavin'i Jesosy Kristy voariasina. Andrenesanao ny tononkalo nosoratany Dr Lalao Rakotomany. Jesosy vonjeo nosinay. Jesosy voainy lanitrao. Jesosy midina renao. Mba vonjeo rery tompony taninay. Efa tena vomafy, efa tena may. Tsy misy azo andrandrainy afa-tsy anao tomponaina. Efa tena miompapana ny fahoriana favoazana. Tonga koa moa tia ny valana aretina Covid-19 toa tsy hay toerina. Efa maro ny fo ao namonyainy ny vahoaka malagasy velony taraina. Olo maro ny tsy manan-kohanina, olo maro no efa reraka sy fanina. Ao ny tahotra akivina, tebiteby, aia, toa very fanantenana, toa very fanahy. Eo indrindra Jesosy no iantsona ianao. Fizay tsy takatry ny sainay dia hainao atao. Voalohany indrindra mifona aminao, mifona Jesosy raha nampalahelo anao. Mazava mantsiray izany teninao. Raha ny oloko izay nantsona amin'ny anarako avy anetritena ka hivavaka sy hitady ny hitavako, ka ny ratsy fanao ny alany, izaho anasitrana ny taniny. Ary nitady olona aho anao manda, hijoro sy hijanona eo amin'ny banga, hifona ny tany mba tsy handravako azy, ka tsy nahita ka nandaniko azy. Dia niafo ny fahatezerako, ahidiko ary koa atsingeriko, eo andohany eo niany ny fanaony amin'izany. Andriamanitra matahotra tokoa ianao, mitsara araka ny fahamarinana, fahamasinanao. Fa zahay dia samy efa nanorita teo anatrehanao, na zahay izay milaza aza fa hoe mpanomponao, na ny saramba be bahoaka tsy nahalalanao. Ka mifona re mivalo izahay izao, aoka hitondry reny fahatezeranao. Fa mibevaka izahay, ka amindrao fo, diovy ny fonay amin'ny ranao so. Mba tsaboho isisitrano ny tanindrazanay, mba vonjeo sy atsangano ny nosinay, ny mpitondra koa ny mba hatahotra anao, feno fitiavana sy fahendrena avy aminao. Dia hijoro ny firenenay fa tsy anjera, ho tafavoaka amin'ity krizy sanitera. Ny malagasy sy vakivolo hiara-paly, satria ny tananao mahery manafatsary.
ity nosy malalana ity mangataka aminao zahay Kristy fa ao reny olana esory ireo fatorana zay mbola manefitranay iray amina anao anye ity Madagasikara ity Jesosy o miangavy anao re zahay ponjereriray misedra olana ity nosy malalana ity mangataka aminao zahay Kristy fa ao reny olana esory ireo fatorana zay mbola manefitranay iray amina anao anye ity Madagasikara ity Jesosy o miangavy anao re zahay ponjereriray Hampir zahay ponjereriray mianao anatiny sa rotrasiny fijaliana Refarerakina isi faorianiza manjaka tokony asany Satan nasiny arazina mifonare mamela ity nosina ity nosy malalana ity mangataka aminao zahay Kristy fa ao reny olana esory ireo fatorana zay mbola manefitranay iray amina Madagasikara ity Jesosy o miangavy anao re zahay ponjereriray Hampir zahay ponjereriray
aza matahotra, aza mierikeriky, aza manahy, hatrany amboky ianao dia efa ay. Impiry moa aho no efa niteny taminao fa tiako ianao, fa malahelo aho satria toa tsy mino izany ianao. Tianao ve ny amerenako indray eo anoloanao ny teny tsy ny asa lehibe efa nataoko taminao? Mitsangana mijoro tsara ary io ny tahotrao averiko aminao indray fa ampy ho anao aho. Fa iza nanolotra ho anao ny ranomasina, rano zanak'ondry tsisy kilema, ilay ranomarina? Mo misy ve sarobidy mihoatra noho izany nahoana ianao no mbola mierikeriky ihany? Tandremo mba tsy ny zavatry ny tany no lehibe aminao, ka nakona ny masim-panahinao tsy ahita ny tomponao. Fa ampy dia ampy ho anao ny rako nanavotako anao, ny lohalika ny fibebahana no aoka ho fiadiana ho anao. Ampiasao koa ny vava mba hitory ahy, aza menatra niza aoko tena sahy. Fa ianao matona antsoko dia hisolo ahy, hitondra baby maro ao an-danitra ho ahy. Ko mahereza matanjah aoko feno ny fanahy, tsisy ajanona eo anoloanao ary tsisy afaka handahy. Efa nomeko anao ny fandresena satria ianao tsy handeha irery, izany azonao anao amin'ny tanako mahery. Aza de mamoifo nino na miseho sy mapitoreo nino na manjo aza de mamoifo aza manaye soiwane panjaka nino na manjo aza de mamoifo nino na mitranga de soiwane panjaka nino na manjo aza de mamoifo aza manaye Azamana, azamana, azamana,
tsy mpandresy sendrady mamay matoky faeniray tsikanyka tsy horesy tsy maintsy mpandresy sendrady mamay matoky faeniray azamanay Ianao zay mandalo ady anio tokana ny afatra ka tadio tsy irery akory ianao misy iray izay tianao mandray ny tananao manohina ny sorokao ka miteny aminao tsy irery akory ianao fa ahy dia ahy tokoa ny adinao ny zavatra rehetra dia haiko atao manoatra noho ny mpandresy ianao raha matokiaka omeko fo vaovao izaho ampo anao tsy irery akory ianao Sositugio fatsituinuna ewanache aniukatadidi ninuninu namise nitumani nawaukache nitupunuzele fatsisichani uwana ningidisiture Tesonueke famunziano izawani wizabu Michaka fatsirena kuryanawe faurayandramanicha Tiafuna saraka itanana ukazamataucha Michaka fatsirena kuryanawe ramandalo adituriza fawambadikau ifyatanana sifasuavana numanini ilayanzaranau Ninu natipanay nifinuna nuwatanza Sesosi angata fatsinisici anyata seneti uanawe Ninu nalalana nami
sinomiazona ekeo rehefa izy mamonjy anao izao anio izao mitraka fa tsy rerakory anao e faoray andramanitra tsy afona saraka itananao kaza matahotra mitraka fa tsy rerakory anao e raha mandalo aditoy izao fa ao ambadikao Fiatanana sy fahasoavana no maniny ilay anjaranao mitraka fa tsy rerakory anao e faolay andramanitra tsy afona saraka itananao kaza matahotra mitraka fa tsy rerakory anao e raha mandalo aditoy izao fa ao ambadikao Fiatanana sy fahasoavana no maniny ilay anjaranao itsengenao raha avako enio ty tononkalo ity manoloana ny adinao enao angina rivo ohitra sady be voninahitra malala eo mason'Andriamanitra sady tena tiany ka novidiny navahany ka tsy mba nareny mandalo ady ianao ankehitriny aza matahotra na mivadi-po fa lay mahery dia ny tsy to ampiankinanao tokotokoa izy hiady ho anao ary ianao angina ny fahavalonao homenatra sy hosiana dia ho gagagaga ireo mpanenjika satria ianao andresy hitotorepika mitunianao ka eto mitumpuni faurianao mialaelo mitambesatra fa Jehovano yadiuanao yachikyani ulanao rehetra yanao kusangina siatukifa ilalani fenu fiadanana Iunsituni miasa fatratra nitsahara reka velauni eriniraino iasaminao de umaivanani etana fa Jehovano yadimuana yachikyani
matokifa ny lalany feno fiadanana tsatra feno aia matokia hazileizao fazanakateny malalany anao ka iny fadidiny fajehovano yadio anao yatrikany olanao rehetra matokia azy fa ny lalany feno fiadanana natolotra anao teo o Ventsoiko Ny Finoako fandaran'ny radio Ventsoiko tamin'ity androany ity nandrenesanao ny tononkalo nosoratany docteur Lalao Rakotomahanina nandrindra sy nanatontosa ny zanjy no tiavin'i Jesosy Kristy voaly asiny niaraka tamintsika ny tanora masina itosy mamelany nosinay antson'ny Kristy aza manay izy tika tamenandrefana tsy irery ianao ary ny VLM 67 hectares Jehova